Nahitam-bokatra ny fametrahan'ny Bianco sy ny lisea teto an-drenivohitra, nitambajotra ny mpianatra mandala ny fahitsiana sy ny fahamarinana tato anatin'ny roa taona. Asa tervozina folo taona no niandry an'i Jafary araka ny sazy nomen'ny fitsarana azy. I Jafary ilay karana voapanga tamina fanafiana amin'ny tapedina teto an-drenivohitra tamin'ny taona roa sy roa arivo sy telo sy roa arivo ary any Brezil. Hatramin'ny fiandohan'ny herinandro teo dia nidina an-dalambe nitaky fisondrotan-karama ny mpiasam-panjakana breziliana. Nandray anjara tamin'ny hetsik'io ny mpitandro ny filaminana tany an-toerana. Niona tamin'ireo herivelona rehetra eto amin'ny firenena ny mpanelanelana avy amin'ny troika ny vondrona SADC androany. Anisany namaly ny antson'ireo mpanelanelana ireo ny mpitarika ny FFKM izay efa ela no tsy nandray anjara intsony tao anatin'ny famahanan'ny krizy teto Madagasikara. Filoham-piangonana roa ihany nefa ny tonga tamin'ity fifampitiniana tamin'ny hiraky ny vondrona SADC ity dia ny filohan'ny fiangonana loterana sy ny fiangonana anglikana. Ny filohan'ny FGKM sy ny EKAR dia samy nandefa solotena. Ankoatr'ireo filoham-piangonana ireo dia niona tamin'ireo tomponandraikitry ny ministeran'ny fitsarana ny hiraky ny troika. Anisany noresahana tamin'izany ny momba ny fanenjehana ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Aina Ratsimbazafy. Vao maraina dia efa tonga dia ety Antaninarenina ireo mpikambana ao amin'ny antoko politika samihafa, iaona sy fampidinika amin'ireo mpanelanelana avy amin'ny troikan'ny SADC, tarihin'ny ministra lefitra afrikanina tatsimo Marius Fransman. Ny Escopola no nraisin'ny mpanelanelana voalohany ary naharitra ora iray ny fifampidiniana. Ny mpitandro filaminana no nanaraka azy avy eo. Nanomboka tamin'ny raika ambin'ny folo ora ny fifampidiniana ary hatramin'ny efatra ora sasany alana iteny an-toerana dia mbola tsy vita izany. Anisany namaly ny antsony reto mpanelanelana ireto ny avy ao amin'ny FFKM, saingy tsy tazana tety ny filohan'ny FGKM izay nandefa solotena. Ny filohan'ny EKAR dia tsy tonga tety noho izy tsy eto an-toerana. Anisany nampiantsoan'ireo hiraky ny SADC ankoatr'izay, ireo mpiasam-panjakana samihafa nanao fitakiana toa ny SMM sy ny mpitsabom-panampy. Ankoatr'izay dia noraisin'ny ministra fitsarana ireo manam-pahaizana manokana momba ny lalàna roa avy amin'ny SADC, Zahir Amien sy Douarika Yolande. Anisany noresahana tamin'ity fionana ity ny momba ny fitsarana andraraha momba ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Kany Andriamatoa Marc Ravalomanana izy efa voasazy, misy telo loha sy ny fehezan-taratasina ady mahazo azy, dia ny roa tafiditra ao anatin'ilay ministiable zany. Fa le raika tamin'ny famonoana olona tamin'ny 7 febroary iny zany a dia tsy mahazo fanotsorakelo. Tsy nisy ny fikevitra noraisina tamin'ity fionana ity. Fampafantarana fotsiny natao araka ny nambaran'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fitsarana. Manana ny anjara toerany amin'ny ady amin'nykolokolo eny anivon'ny fiarahamonina ny tanora ary izay no anisany nahatonga ny Bianco hiara-hiasa amin'ireo lisea eto an-drenivohitra ametraka ny tambajotra ny mpianatra mandala ny fahitsiana sy ny fahamarinana. Efa roa taona izao no nisian'io tambajotra io ho an'ny lisea moderna ny Bevoloha ary efa tafapakany amin'ireo mpianatra ao amin'ity lisea ity ny finiavana hiady amin'ny kolokoly raha ny fijerin'ny Bianco. Tsy nanaiky ny angina fotsiny ireo mpianatra ireo teo anatrehan'ny kolokoly izay hitany teny anivon'ny fokontany sy ny fitaterana arak'izao anarahantsika azy ao anatin'ny fanadihadiany Liantsoa Milson izao. Roa taona izao no nitsanganany tambazotra ny mpianatra mandala ny fahitsiana sy ny fahamarinana eto amin'ny lisea moderna ny Bevoloha. Tambazotra izay niarahan'ny Bianco sampandraharaha miady amin'ny kolokolo sy ity toeram-pampianarana ity nanangana noho ny fahitan'izy ireo fa ilain'ny mpianatra ny mitandro hatrany ny fahamarinana. Tao anatin'izay roa taona izay dia efa misy ny vokatra araka ny nambaran'ny Bianco. Misy fotoana ireo ankizy ireo no anatin'ny mpiambana misy olana teo amin'ny taxi be sy ny mpitandro filaminana izay nangatahany mpitandro filaminana olona tamin'izany fotoana izany dia anisany anao interpellation ireo ankizy ireo tao anaty taxi be ny hoe ajanonony kolokolo sehatra isan-karazany no isehoan'ny kolokolo eto Madagasikara araka ny talitra avy amin'ireo mpianatra ao anatin'ity tambazotra ity. Anisan'izany ohatra ny eny anivon'ny fokontany sy ny sehatry ny fitaterany izay efa niainany Andreas satria tsy nanaiky namerina ny atotra taratasin'ny fiarany dadatoany ilay mpitandro ny filaminana nanaka an'azy ireo raha tsy nahazo vola.
tsy tokony ho izany anefa ny fiatsika ataon'ny mpitandro ny filaminana hoy Andrea. Zareo izany tokony tsy mipetsika hoe omena vola fotsiny zareo de manaiky hoe tokony hoe saimy vola zany e fa le fiatsaina mihitsy ny tokony ambara. Tokony ataony zareo izany de ampitombona ny karamany zareo mba tsy angalany vola amin'ny amin'ny ankoatra ny mpianatra ny lisea moderna Ampefiloha dia tonga nanatrika ny fanentanana teny Ampefiloha ireo mpianatra avy amin'ireo lisea hafa eto Antananarivo renivohitra. Tsy natao aseho sehatra fotsiny ny asa famoronana momba ny diankehitriny raha ny fomba fijerin'ny parikaraza. Ny diankehitriny izay isan'ireo karazan-dihy mandrafitra ny tantaran'ny kolontsaina malagasy. Noraisin'ny Ariry sy ny ekipa ny ara-pakiteny ny fomba fiteny hoe ny soratra mitoetra ka nanapa-kevitra izy ireo ny andika an-tsoratra ny teknikan'ny dia sy ny soradia izay mampiavaka azy. Rakitra rary no anaran'io boky io izay ampafantarina amin'ny alalan'ny fampisehoana maimaimpoana. Terakarak'izany ny festival dia soratra izay nitanterana tamin'n'ity herinandro ity ny andihan'ny voalohany. Hetsika mampifady ny mozika sy ny dia ary ny asa fikaroana. Tantely Rasoanay. Tamin'ny taona 1977 sy arivo tamin'ny vanim-potoanan'ny Hetsika Sanga no nanomboka nahazoana ny diankehitriny na ny danse contemporaine teto Madagasikara. Ny diankehitriny izay taranja mahamatsiana ny kompanie Ratra tarihin'ny Ariry. Mba tsy hahatonga ny asa famoronany andalon'ny mason'ny mpijery fampisehoana fotsiny ihany dia nanapa-kevitra ny namadika ho sary ny teknika amin'ny famoronany soradia ny tarikarary. Boky izay nanomboka nysoratana tamin'ny taona 1980 saingy izao vao navoaka. Misy ny momba ny fihetsika de misy momba ny kadona, kadona amponga ny tena sako sy kadom-batana zany. Afaka fototra sy azo ovaina sy azo kirakiraina sy azo kianina ny indrindra satria mety hoe misy ny teknika tsotra ny teknika rary fa afaka manakina sy manatsara mba hisiny ny fivoarana hatrany zany. Mifanindran-dalana amin'ny famoahana io boky rakitra rary io dia teraka ny festival dia soratra ity. Manomboka izao ary isan-taona dia aseho ampahabemaso toy izao ny fototra tsara fantarina amin'ny diankehitriny araka ny fivoizan'ny kompanie rary azy. Tamin'ny herinandro ity dia fampisehoana 5 karazana no natao manaona ny tahala rary asina ho an'ny andihan'ny voalohany ity. Ankoatra ity hetsika ity dia hivoaka isan-telo volana manomboka izao ny gazety boky dia soratra natao ampita ny tantara sy ny voka-pikaroana momba ny dia eto Madagasikara. Ho fitinina aminareo izao fa voaheloka hiasa asan-tervozina mandritra ny 10 taona hitrafara. Le karana voapanga ho tomponantoka tamina fanafihana mitapedina teto andrenivohitra ny taona 2023. Efa manomboka liana amin'ny karazana fandrindram-piterahana dispositif intra-uterin izay fitaovana apetraka ao anatin'ny tranonjaza amin'izao fotoana ny renim-pianakaviana ary ankizy sy tanora anjato ny isan'andro no tonga manatrika ny hetsika jeu de société karakarain'ny alliance française andavamamba isaky ny fotoam-pialatsasatra toy izao. Voaheloka anao asan-tervozina 10 taona hitrafara araka ny didim-pitsarana nivoaka ny alakamisy lasa teo. Herisetra sy hialatra amin'ny tabiadiana ary fikambanan'ny jiolahy 2020 nanenjehana azy ka nahazona io sazy io. Isan'izany ireo karazana fanafihana fiara mitondra karamana mpiasana orinasa nitranga tamin'izany fotoana teto andrenivohitra izay nitanterahandritra afara sy ny ekipany. Nodidiny fitsarana nonitra volana orinasa iray manodidina 20,000 ariary no robain'ny 2020 vokatr'izany hitrafara rehefa nangataka ny amerenana ny volany orinasa io. Ny amin'ireo rarafaka nankerin'ny karana izay isan'ny mahavoaroroy azy indray dia mbola miandry ny fitsarana azy momba izany izy. Tsy ny renim-pianakaviana ihany fa na ny tanora mbola tsy miteraka aza dia efa miroso amin'ny fandrindram-piterahana amin'izao fotoana araka nitatitry ny mpitsabo eto amin'ny top réseau Ambohimanarina. Ny tsindrona amin'ny ankapobeny no betsaka mpisafidy saingy efa manomboka mahazovana ny fitiavan'ny olona ny DU na ny dispositif intra-uterin izay karazana fandrindram-piterahana maharitra hatramin'ny 20 taona. Antony izay anokanany ity tobim-pahasalamana ity 10 andro isaky ny 2 volana hikarakarana maimaim-poana ireo vehivavy liana amin'ny fampiasana io karazana fandrindram-piterahana io. Maherin'ny 100 hatrany ireo vehivavy miroso amin'ny fampiasana ny DU mandritra io hetsika io raha manodidina ny 30 izany mandritra ny 10 andro tsy misy hetsika. Ny lalaon-tsaina échec no nanokafana ny fifaninanana tamin'ity andihany 70 amin'ny jeu de société karakarain'ny alliance française andavamamba isaky ny fialan-tsasatra lehibe ity androany.
Ny echec izay isan'ny bepaka fiindrindra raha mitamin'ireo karazana lalaon-tsaina ampolony hita amin'ity hetsika ity. Ny tanora sy ny ankizy amin'ny ankapobeny ny tena liana amin'ireo karazan-dalao ireo ary tsy mitsaha mitombo isan-taona ny fahavitrihany araka nambarany ny mpikarakara. Tamin'ity andihan'ity ohatra dia maherin'ny 300 isan'andro ny tonga teto hatramin'ny andohan'ny hetsika ny alatsinainy lasa teo. Antotanisa izay mitombo hatramin'ny 70 raha mitany tamin'ny taondasa. Ho fanamafisana ny fitaizana sy ho fampialana voly no tanjon'ity hetsika jeu de société ity izay ezahana hitarina any amin'ny faritra hafa amin'ny andihany manaraka.